Aza tahitsy atoa iny androany io tsy raha vavany iny to. Ha! Misy raha reko zao. Io koa bakao zay. Nandao iny alemako, tsy lininy tsy hanome ahy, tsy maintsy amenao amy raha ndesiny bakao ty. Io koa ino io koa, olo matariky ity. Miaimba anao ato aho nako sary hiroro amizay. Tsy miroro. Soa lera ho nanjary ity. Dingana moramora avao ty fa olo mahaky moa io. Miroro vatany ty. Tsy tsy nomamo asa vavanty tsy to. Raha tia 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 trop gasy. Nefa tsy mamo. Raha niroro aloha iny amin'izany toy. Tsy azo nahay lera. Miroro. Tsy taitsy edy. Tena avao zany ro mila mihina moramora henaneo. Tany tsy azo fa zaho tsy nandesiny tamy studio Dona Vaovola. Sary gega alika eky. Nefa ty ao amin'io mora film tena ta hangalaky film. Aia koa film 3 500 ty ao. Zay koa tsy le nibanaky soa tena. Film série ao 500 par saison. Alika reo le tsy nandesiny tany tena. Zao mi le tena mila film marina fa moromorotsy. Haniko tsy aloha ty fa tsy raha fahita. Ile miroro ro. Ino zay? Eto tsy no tsy miroro. Janjiniko soa. Sa nofy? Nofy biby. Ino koa zao? Nofy va lahin-janahary sa ino? Tena ka leotsa. Niongaky. Ha! Manofy nitranga. Lavitsy ty androany. Aia fa tsy nofy koa koa toy koa. Zarao. Nampilitsy film tamy studio Dona Vaovola ao iha tsy nitao ahy donc zao lafa mihina tsy hitaonao koa. Nefa teo mora film zao amin'io nampilitsy film koa. Nela koa tamborogony tena niaraky mbô tsika. Paradisa io. Zao amin'io tahitako Dona iaby. Studio iny moa nivakin'olo tamy mois de juillet. Sary gedy. Ia mitoliha roy. Ty raha ataonao avao tsy nandehanako amy Dona any. Zaho koa moa tsy maintsy demerde handeha agny avao. Zaho ta hampilitsy film. La ia koa mbena olo tena mpankafy film. Ka hila film mora, mandehana amy studio. Dona Vaovolo. Vanty film io. Série novelas. Tsy lavitsy antsika toera fa mariny. Ingo rasta hanazava azy. Dona Vaovola, studio io. Film 3 500. La série 500 par saison. Adresse Amborogony akaikin'ny école Les Jardins. Route Barasofa anilany coffre Apple eo. Io compte la mila fanazavana fanampiny. Numéro moa fahitantsika mipetaka amin'ny compte io eo.